Le e asa chérie, sérieux, tsy vonenao zay ty maty zao. Maty zany ianao. Miresaka amin'olo za io, manao félicitation rô, de magnano merci za, sady mijery copier-coller koa, sérieux. Ohatran'izay efa mpamaky no alaina eo sa tsy koa? Ah, nandroany nafinaritra, nafinaritra ny androany. Amin'ny lafiny inona no teny hoe nafinaritra anazy? Tamin'le proclamation iny ngamba ny tena nampitaintaina, de ohatrany zay. Proclamation ihany? Ah, nafinaritra daholo fa taintaina no betsaka. Fitaintainana mihitsy zany tena important be androany, bahana be le fitaintainana androany. Ka tampoka be le izy. Misy hafatra kely ve? Hafatra kely ho an'izy? Ho an'izay tianao na izay olona tianao. Hafatra kely ho anareo any an-trano any a, merci, dia misaotra betsaka nanao voting fa tafakatra tsara soamantsara amin'ny escale 4 za, dia antsika ny olo. Bonne nuit. Bye bye. Efa diso fanantsika ianao fa copier-coller mila. Bonsoir Denise. Bonsoir. Izaka. Reraka. Mbola efa maraina rahampitso. Matory tsara androany, nanao ahoana ny andro? Tegna nampatahotra. Inona tena nampatahotra? Inona tsy mety nahatonga an'ilay fahatahorana? Tsisy raha nandraboka. Mampatahotra be le miakatra sur scène, de tafajanona mihitsy ah. De mbola tafanohy kely, sens kely. De natahotra be koa teo amin'ny fitsarana. Tena fa saika natsoaka mihitsy foko, niala amin'ny place mihitsy. De mbola tafakatra. De merci nareo ny voting jiaby sy le nanohana na de tsy tanilako zany, de merci fa tafakatra quatrième escale, de andraitsika mbô hiezaka mbô tsy hagnano raha karaha regny eky, manome toky ndraiky. Ahoana? Ena, ça va? Yeah, ça va. Aiza ho aiza zao ny émotion par rapport amin'ny escale androany? Ah, ça va. Misy satisfaite ve sa? Satisfaite. Misy zavatra kely? Misy zavatra kely. Ya, remerciement amin'ny TV Plus nagnano organisation io mba nahafahany avy boaka lavitry avakatra agny zay mba nandeha niatriky le concours. De mi-encourager le namagna sasany hanohy le quatrième sy finale. Merci. Misy zavatra kely ve ho an'ny mpankafy anao? Ya, merci aminareo mpankafy nanogna depuis première escale jusqu'à amizao, na de somary raraka zegny tamity. Magnentana anareo hanôgna rô namagna tavela aby rô koa zegny. Merci. Vitaka be ngamba zay. Bonsoir. Aza alaina lamba any am-pontina be. Atsa, alalaka télé. Perla. Ianao Rose Perla. Perla. Zay efa navita e. Ianao Rose Perla. Oui. Vaovao anao. Tsisy e, reraka mihitsy. Ah, tsy magnino ndraiky fa nahazo tory kely nentigny amizay za tafo amizay. Ke karakory? Inona no tsapanao hoe niova tamin'ny escale androany raha oharina amin'ny escale izay efa nidiavinao teo aloha? Le niovany ihany, ino ma zany e? Le am'le za zegny le amin'ny hira firako, am'le firako zany. Hitako zany za mba hoe niova hely le feo za tegna bôka akasoko be, de mba tamin'ity zegny mba niboaboaka hely ty feonakahy mba natratratra ambonimbony kely za tam'le feo, zay zegny hitako mba niovanova hely niany ty, enga anie karaha zay koa amin'ny magnaraka. Hafatra kely ho an'ireo namanao izay handao anareo. Hafatra am'le namagna le nintsagna niany ty, courage e, courage fa sôma io, tsy aby zay tiana ahintsagna magnaraka de efa tsy hay fô fa izy hoe courage, aza hoe mijotso ambany fa alefaso agnabo fogna zegny raha vao te hagnano hira tonga de efa takaro jusqu'à ambony le hira, zay hafatra. Averiko an, valaka pitso na Bonne nuit. Tsara. Zéro sperma. Connect. Bonne Anja. Ahoana? Karakory fahitanao escale teo iny? Nare avao iny teo zay ka. Tena fanononany vadiny ray iny tena tsy nizakako. Mahare loatsy. Suspense. Ahoana fahasalamana? Ah, fa mba tsy de magnahy. En forme soa. Vonona niatrika ny demi-finale amin'ny sabotsy zany. Ah, mbô tsy voa. Mba tsy fantatra ny hira ho atao amin'ny demi-finale. Mbô tsy fantatry. Mbô mandinika anazy soa. Mitovy tsara. Misy hafatra ho an'ny mpankafy anao? Ah, misaotra betsaka anareo le ze nandefa SMS anakay, ze nifily anakay, ze nanohana anakay abiaby tsy ankanavaky. De ho an'izay koa magnaraka amin'ny sabotsy koa mbô i de mbô mangataka anareo hatrany zany mba hanohana anakay. De misaotra betsaky be vata. Misaotra. Anao Francia. Korabe e. Anao fahitanao escale teo io, Francia? Ah, nahafinaritra aloha izy teo igny sady tena nampitaitaigna be na dia hoe tsy tafakatra amin'ny dingana demi-finale aza ny tenako. Da misaotra betsaka anareo izay nanohana anahy nanomboka tamin'ny voalohany jusqu'à tamin'ny escale 3 ty a. Da misaotra betsaka ny ray aman-dreny avy Manakara izay nanohana na tamin'ny ara-bola na tamin'ny ara-kevitra. Da misaotra betsaka ny fikambanan'ny mpianatra teraky ny Antemoro tonga nanohana anahy mivantana sy namela anahy raiky niatrika ny escale. Da misaotra betsaka ny vahoaka malagasy sy takanavaka koa tamin'ny fanohanana zany a. Ny fandraisako anjara tagnatin'ny découverte ny tapitra fa ny lamozika sy ajanonako mihitsy a. Afaka mampanantena anareo aho fa mbola ho hitanareo eo avao da misaotra betsaka e. Rendez-vous amin'ny zoma tonga any koa le tena pelota tana tsara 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 tsara. Atao be dia be moa ray, tomobile, telo, efatra. Any efatra. Eny. Kosa. Sa misy anaovan'ny sasany roa. Babe, afarany isa. Roa, telo, un. Ok. Ok. Bisous. Ok, baba, zalahy zay matoky anao baba e. Ya. Merci. Ya. Bonne chance aminareo jiaby. Malahelo ndraiky za io fa raha nampaviko andeha lasa za. Ok, tonga za amin'ny finale. Za mitsodrano azy mba tafaboaka amin'ny découverte nataony ho lasa izy. Za koa mitosy manafinaka Diego ty fa efa noavy lavitra amin'ny raha ty manafinaka e. Ok, merci. Bye. Be da be loatra ny entana nefa ny lalana. Ok ary a. Bye. Veloma amin'ny PDG Nicolas io. Marina zany. Aterumule, aterumule. Ty le misy sport. Ty le misy sport. Ah, io le misy sport. Mihinana sa tsy mihinana kisoa? Tsy mihinana. Zay tsisy kisoa. Na le tsy mihinana kisoa no fady anahy fa le mihinana zany. Mihina kisoa elah. Ah, ny tsy mihinana no fady. Mihinana kisoa ndry. Mihinana kisoa. Tsy mihinana. Mihinana sa tsy maninana? Eny e, efa tsy maninona intsony amin'izay. Aiza le mofo vaovao? Eto na eto na eto izay alainareo. Mihinana kisoa? Ty misy kisoa, ty tsisy kisoa izay alainareo. Ty tsy mihinana kisoa ty tsy mamely kisoa. Izy. Elah tsy mihinana kisoa. Zay mihinana kisoa. Eto anao tsy mihinana. Aiza le misy kisoa? Ato misy Ty misy kisoa ty. Za mihinana hena. Iza le tsy mihinana kisoa teo efa nahazo efa nahazo daholo. Za tsy mamely kisoa. Ah, iny efa misy aminao iny. Ato tsisy kisoa iny. Tsisy kisoa iny leroa. Misy mikorotaka ny anton'le Mihinana kisoa. Mety foana zay. Atsy amin'izay. Nahazo daholo. Candidat nahazo. Nahazo daholo ah. Ny candidat. Ouais. Blaise. Non, ça va. Elah mbola tsy nahazo. Tegna milay mihitsy miaraka amin'ny TV Plus. Aza magnanteny borizany baka. Mba ndraikidraiky mba magnova ndraikidraiky zay io tsara Zay raha tena voky. Tena milay mihitsy. Misy kisoa ty a. Reto raha tsy Hany tegna avao ndre marary tsoky tsy raharaha nefa zay mila voky. Fa vita zaho. Fa ny vita zaho. Nagnino fa ny vita? Fa ty misy. Soa raha io sa raty? Inona ty? Eh, igny. Tena tsara. Ka ito raha hanao anany igny. Mofony henan'ny kisoa.